Mbola ao anatin'ny fankalazana ny Amerikana, fetim-pirenena amerikana ihany isika, ary amin'izay fotoana izay indrindra no rehefa misy fety, efa niresahany Keny teo fa dia misy ny resaka sakafo, ka dia izay resaka sakafo izay no resahantsika amin'ity tapany faharoa ity rehefa vita ny faingo anankiray. Barijaona Mamy no vahintsika amin'ity tapany faharoan'ity fandaharana ity. Izy dia avy ao amin'ilay antsoina hoe Chiqui. Inona tsara moa ny ataon'i Chiqui? Chiqui. Faly miarahaba antsika aloha. Araka ny maha Chiqui azy izay, fety amerikana moa ny andro. Chiqui Chicken. Spécialité anay izany resaka akoho amin'ny lafiny rehetrarehetra. Raha vao fety ny andro, sakafo be izany ny ao an-tsaintsika. Nefa misy koa ilay sakafo spécialité amerikana, iny koa ny spécialité antsika izany, ao ny hamburger, sandwich, ny wings hozy izy ry zareo na elatra akoho raha ohatra tsy fantatsika, ao koa ny tenders na ny nofon'akoho hozy izy tsika, dia ao koa ny chicky balls, izay hena baolina an'akoho izany. Izy ity izany tena natokana hoe tena sakafo amerikana, style amerikana izany no ataon'ny Chicky. Tsy hoe style amerikana ilay izy izany fa iezahantsika amin'ny maha gasy antsika izany an, ireo sakafon-dry zareo vahiny ireo no avadikitsika mba ho antsika gasy indray e! Ananantsika tsinona ny vokatra, ananantsika ny akoho, ananantsika ny lafarinina, ananantsika ny voatabia, ny salady. Aiza no misy an'i Chicky? Ny Chicky aloha izany hatreto an mbola anakiroa no misy anay, eo Behoririka, lalana miakatra Matsiatra. Behoririka. Tonga any Sina koa ilay izy. Miakatra an'iny Tsiazotafo iny an, dia eo Analakely, eo ampovoan'Analakely eo mihitsy. Eo amin'ny avenue de l'Indépendance eo mihitsy. Ohatr'izao ny logo anay izany an, raha vao mahita an'io nareo dia ao Chicky izay. Inona ary ny dikan'ny hoe Chicky? Mbohitra. Akoholambo ohatra. Chicky on the town. Ary akohola mpiady? Chicky Chicky fighter. battle. Dia hono a, ah, miarahaba an'i Elysée aloha fa tonga Elysée. Elysée Jackson. Miarahaba an'i Chicky aho. Tonga Elysée Miarahaba Jackson. ny namana. Namana. Ie namana. Hono a i Mamy, ireto zavatra ireto ve efa tafiditra ao anatin'ny kolontsaina malagasy ny hoe hisakafo atoandro ako an, dia sandwich no haniko fa tsy vary sy laoka. Efa me hitanay izany izy izao hatramin'ny herintaona izany izao no nitsanganan'i Chicky. Efa manomboka tafiditra ao anatin'ny kolontsaina gasy ilay izy satria efa somary maimaika isika. Le sakafo Chicky izany an natokana ho antsika hoe azo entina le izy an, azo hohanina sur place hoe le tsika maika hoe 10 minitra fotsiny ny fotoana hisakafoanana. Ohatra zao io mega sandwich io an, eo amin'ny 10 minitra eo anao de efa, nefa voky be ianao an, complet izy io, misy akoho io, pomme frite io, salade io. Io vao laniko raha izaho. Io ve ampy olona iray io? Tena ampy. Zany? Raha olon-droa ary io indraindray mbola tapahan-dry zareo. Misy offre misy offre offre alefanareo tolotra ho an'ny ho an'ny mpihinana rehefa le atoandro iny. Afaka azavainao ve inona avy le le offre tolotra izay atolotrareo? Offre spéciale anay zany le hoe offre midi io mega sandwich io misy ram jus izy io an, misy io mega sandwich io efa natokana mihitsy zany hoe mba tsy hampiaka anao satria tena mampiaka le izy, voky be anao, andramo ange, raha tsisy raha jus le izy tsy mety. De isaky ny inona no misokatra nareo? Eto zany zay an, misokatra, miezaka misokatra mandritry ny herinandro, ny alatsinainy jusqu'à alahady. Manao livraison koa zay an, manomboka ny talata hatramin'ny alahady, amin'ny 8 eo zay ny midi ny hariva. Ny maraina zay an, eo amin'ny, ny eo Analakely amin'ny 10 an, dia ny any Behoririka amin'ny 11. Ezaka hanaparitaka an'io eraky ny Madagasikara zany no tena tanjonay sy Antananarivo renivohitra aloha. Io Chicky ohatran'ny akoho a. Ohatran'ny akoho mihitsy aloha. Fa Ahoana avy fainoanareo azy e? Tsara Io be. ty ohatran'ny akoho an. Ohatran'ny akoho. Fa izy ity ve zany an, tsy misy mihitsy zany an, hoe vary ny accompagnement-ny. Izy io zany efa natao sakafo feno. Satria zao a, le akoho a, fonosantsika panure moa izy izy no teny vahiny. Poulet pané. Fonosana an'iny izy a, efa tena henonao mihitsy hoe mahavoky tsara. Tena natokana hoe zany efa tsika mbola zatra vary sy rehefa vary sy laoka, fa ty zany efa tafiditra ao ihany le vary, tafiditra ao ihany koa le laoka. Tafiditra ao ihany zany le farine. Satria le fonony ity ohatran'ny misy vary. Tsy vary ao. Any ampitan-dranomasina misy an'ilay hoe KFC. Ohatra mahatsiarotsiaro an'ilay KFC. Tsy hoe efa tany an-dafy fa hitako tamin'ny film. Zay ve ny style hoentin'ny Chicky eto? Sa tsy tena zay Tsy de loatra? hoe any loatra fa le akoho mihitsy zany ny ezahanay ahodina. Tena hoe ahodina tanteraka hoe ohatry ny ahoana le akoho raha akoho fotsiny indray no hanintsika. Zay zany le izy no ahodinay manaraka an'izay. Eo amin'ny herinandro eo nareo manodina akoho firy eo? Mahalany akoho firy eo zay angamba tena. Maromaro ka. Efa zay manko za miara-miasa amin'ny orinasa kely gasy a, efa mahavita ny fiainany mihitsy zany ny akoho ampiasaina isan-kerinandro. Mampiodina tsara ny orinasany. Firy zany ny mpiasa ao amin'ny Chicky zany zao? Malagasy daholo ve sa misy vahiny? Malagasy daholo afa-tsy ny tale jeneraliny ihany. Izy no nanangana fa gasy daholo zay no mitantana, gasy no mikolokolo, gasy no miezaka mamoaka an'le izy. Gasy koa manandra-tsira? Gasy koa manandra-tsira, gasy tsy inona n'inona. Mbola mampiditra mpiasa ve nareo manandra-tsira? Ohatry ny efa ngeza be loatra. Ohatra mamono antoka, mety io indray ny andraman'ny sira. Le miteny nareo hoe, miteny i Mamy teo hoe manao livraison sy ohatr'izany. Azo eritreretina ve hoe Chicky misy fety anankiray, fety aman-danonana anankiray, de Chicky ihany no manao ny traiteur eo amin'ilay ao amin'ilay fety? Zany hoe tsisy afa-tsy akoho amin'ilay izy. Mety azo eritreretina ve zany? Azo atao tsara satria zay zao a manomboka miditra indray any amin'ny hoe barbecue, afaka fotoana vitsy, mety any amin'ny mois de septembre any, efa tena mivelatra be mihitsy, efa ahodinay tanteraka zany le akoho. Zao zany efa manomboka eo amin'ny, tsika efa zatra tono akoho tsinona, isaka sabotsy zay no manandrana an'le izy ao Behoririka manomboka amin'ny 12 atoandro eo a, surtout moa amin'ity mondial ty, eo zany manomboka andefasanay an'le izy, efa hitanareo eo zany hoe ohatr'izao zany le akoho mihodina, akoho ahodina hoe mivadika sakafo feno. Ny anareo zany a tsy le hoe ry zaza mpiodina mba miverena fa ny anareo ny akoho mpiodina. Ny akoho mpiodina avia ianao hohaninay. Zay zany. Eny ary e, entano farany olona ny vahoaka rehetra mijery antsika amin'izao fotoana izao a, mba ho tonga hanjifa ny akohon'i Chicky. Tsara ilay izy a. Antsika rehetrarehetra zany a, hatreto, Chicky Analakely na Behoririka, mivoha foana zay a, manomboka alatsinainy a jusqu'à ny lahady ao Analakely. Misokatra amin'ny 10 a de mihidy amin'ny 8 alina. Ny any Behoririka indray amin'ny 11 a de mihidy amin'ny 9 alina. Iny miakatra ny tsy azo tafo iny ny anankiray a, de ny anankiray indray a eo Analakely eo ampovoany eo amin'ny avenue eo mihitsy manakaiky antsika zany mba tsy hanahirana de tena niezaka zay azo place eo amin'ny avenue. Tena hoe centre ville. Mora hita raha vao mahita an'ity sary akoho kely ity. Zavatra anankiray tena ngeza be de zao, misy wifi ao amin'ny Chicky, afaka sady mi-se connecter ianao a, manao selfie ianao a, de mandefa ny sarinao, publier-nao a, tongava daholo tsika rehetrarehetra. Hoe tia ny fiainako ny Chicky. Zay Chicky mihitsy izy. Chicky sady mampitsikitsiky le Chicky. Chicky misy wifi. Ok. Zay, misaotra amin'ny Mamy. Mirary soa antsika rehetrarehetra. De mirary soa anareo any an-tokantrano, azo hotomana ihany koa raha sendra tratrany aby sakafona. Raha mbola tsy manana laoka nareo de tongava eo Analakely na eo Behoririka fa misy akoho tsara be na aty amin'ny televiziona malagasy ihany koa fa misy akoho tsara be ato a, misy ohatran'ny boaty ngeza be zay ao a, fa akoho daholo ny ao ry reto a, akoho daholo ny ao. Fa ankoatran'izay a, de efa io koa Elysée Jackson rehefa avy eo a, hanao ny akoho connecté-ny. Fa zao aloha tsika dia hanao dokam-barotra.